Fa raha tia tena isika dia itsika ihany no voa mafy. Voa mafy anie tsika e! Satria tsika tsy maintsy ho faty, tsy maintsy hiala ety tsika rehefa ho avy ny fotoana. Aiza ny alehan'ny fanahinao? Aiza ny alehan'ny fanahintsika raha tsy miverina amin'ny Tompo isika? Ry havana, zava-doza ny ao ambadik'izao fiainana izao raha ohatra ka very isika. Zava-doza. Satria rehefa ho faty isika dia eo ny tena fiainana vao hanomboka. Eo vao hanomboka ny tena fiainana. Satria ho mandrakizay izany. Ho mandrakizay izany. Raha any an-danitra dia mandrakizay, tsisy farany intsony, tsisy taona intsony. Raha any amin'ny helo dia mandrakizay, tsisy farany, tsisy taona intsony. Ka mila isika mitandrina tompoko. Mila antsika miova tompoko. Mila antsika miova tompoko. Ry havana.